Bijouterie Pantso mividy volamena. Bijouterie Pantso manolotra anao. Savony Savim vita amin'ny zava-maniry natoraly amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim manolotra anao ny Logité. Ticor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force nify matanjaka tsy mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny Logité. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mirabatsika ray tompoko lasy tompoko vavy amin'ny takariva ny alakamisy fa 20 ny volana Mai taona 2020 fotoanantsika eto anatin'ny vaovao amin'izao fotoana dia mbola ny valaretina Covid-19 no maresaka sy anompananay betsaka ny vaovao indrindra fa ny avy any Tomasinany nao rahantsika avy hatrany ny antsampriany izany. Vaovao ny antotanisa ho an'ny androany valin'ny fitirina omaly no atolotra antsika indray hanomboana ny fiarahana androany. Ny ampy 470 ireo olona hita sy voatily fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara avy any Tomasina avokoa ny 30 amin'ireo, 110 avy Antananarivo ary 3 avy any Moramanga. Tafakatra 4% zany hatramin'izao ireo olona voan'ny coronavirus eto Madagasikara. Mbola natrantitra ny tokony tandremana tsirairay ny profesora Voltina Anta nandritry ny fandraisam-pitenen'ny androany aingana diaingana mantsy raha nambarany ny fifindrany tsimikaretina. Sonia Andrinirina sy kasambola manana mitatra ho antsika ny vaovao. Tsy mitsatry ny mitombo ireo olona voan'ny coronavirus eto Madagasikara. Ho an'ny androany manokana dia ny ampy 470 ireo tranga vaovao. Avy any Toamasina avokoa ny 30, 110 avy eto Antananarivo ary 3 avy Moramanga. Raha tsy dia nahitana tranga firy ny teto Antananarivo teo alohaloha kely teo dia lasa mihamaro izany tato ato. Tafiakatra 450% zany ankehitriny ny isan'ireo olona mitondra ny tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara. Misy 500 ireo manaraka fitsaboana ka 10 amin'ireo no mampiseho fahasarotana na forme grave izay any Toamasina avokoa. Ny ampy 3 ny sitrana androany ka tafiakatra 450 ny taremarika amin'izao fotoana. Manoloana izay fitombo ny olona voan'ny coronavirus eto Madagasikara izay dia mbola namerina nanantitrantitra ny tokony tandremany rehetra ary ny tsy vezivezeny ireo olona ny amin'ny faritra izay ahitana ny valanaretina ny profesora androany. Aingana dia aingana mantso izy ny fifindrany ny tsimikaretina. Moka zany tsy hotsinotsoniavina fa mora mifindra, tena faran'izay mora mifindra io tsimikaretina io amina olona zany izay mitondra azy amin'ny olona salama tsara. Zay aloha zany ny voalohany indrindra dia efa fantatra ilay fomba fifindrany fa io fifampikasokasoana io avy amin'ilay piti-drora, io ilay tanana mikasika tseroa, io ilay tanantsika mandehandeha izay mbola verina hoe io tanana io dia na tandritsika na tsy tandritsika efa natao mihitsy ny fikarohana fa eo amin'ny 100 eo no mikasika amin'ny tarehantsika mety makany maso orona vava zany ny tanana ka raha tanana tsy madio tsy voasasa tamin'ny rano sy savony zany dia sy mikasokasoka amin'ny olona be dia be akoatr'ilay rora tena mety andeha hivatana any amin'ilay olona anankiray mitondra ny tsimikaretina makany amin'ilay olona tsy manapo ninina fa saingy tsy mitandrina amin'ilay hoe esorina ny aritava ny fanisinisika be eo na dia tsy manao aritava na ampidinina ny aritava dia mora mifindra faran'izay mora mifindra io tsimikaretina coronavirus. Mariana fa miisa 770 sy 707 ireo fitiliana vita hatreto eto Madagasikara. Nanatanteraka fitokonana teny amin'ny toeram-ponenany teny Barika 5 omaly nitoy androany ireo mpianatra université any Tomasina antony ny jiro tapaka ny vatsom-pianarana sy ny fitakiana fanampiana izay tsy mbola azon'izy ireo hatramin'izao. Tonga nandamina teny an-toerana ireo mpitondra fanjakana any an-toerana zany any Tomasina no tarehany gouvernement faritra. Tadi-baovao eo amin'ny sariny Rémy Prudence. Nanatanteraka fitokonana omaly alina ny mpianatra ao amin'ny université ny Tomasina noho ny fahatapahan-jiro izay naharitra ora maro. Ny toandro maraina izany hetsika izany. Sorobaventy maromaro no hita teny mangataka ny fanalana ministra ny fampianarana ambony sy ny filoha université izy ireo. Eo ihany koa ny fangatana fanampiana avy amin'ny fanjakana izay tsy misy atakandro raha ny filazan'ireo mpianatra.
maro amin'ireo mpianatra no avy any amin'ny faritra izay tsy afaka nody no valinaretina covid-19 ka fanampiana avy amin'ny ray aman-dreny aza tara. Vokany ny sakan-dalana nataon'ireo mpianatra amin'ny lalam-pirenena faharoa manoloana fidira amin'ny faritry université eny Barikadimy. Nisy nandoro kodiarana, raikitra ny sakoroka nataon'ny mpianatra. Lalana tapaka tômôbila tsisy mifamezivezy. Ohatra ny izao avy any alavitra be any, lalana ratsy, ny ray aman-dreny hitady hoe andefa vatsy, tômôbila nefa tsy izy. Ao amin'izay ny kilombary eto efa manadara. Zay zany tena hoe hita hoe problème be resaka PPN eto zany problème be. Eo ihany koa le resaka sécurité nytenenina namanay teo, mbola olana be eto koa zany resaka ty jirojiro tapaka isan'andro ty. Tena olana be amin'ny mpianatra Barikadimy satria izay tsy manana vola hividanana charbon, tsy maintsy mampiasa courant zay. Ny boursenay mba tianay aboaka satria madame le ministre efa mivoaka fa amin'ny tamin'ny mois de novembre versena amin'ny compte monsieur le président de l'université de Toamasina ny vola jiaby kanefa bourse jusqu'à zao retardé zareo ke takinay mba voaka raha io satria efa nay izy fa tsy ninjare agny eky ke ny wifi ka manoloana wifi nay atoko de miegna isan'andro connexion maheratsy tsara maheratsy andro magnaly. Raha fantany voanare izany mpitandro ny filaminana dia tonga ara-potoana nandamina ny toe-draharaha sy ny tandro ny filaminana sao misy miopefy. Torin'izay dia tonga niraky ny goverona ny faritra. Nisy fampiresahana teo amin'ny ireo mpianatra izay naharitra ora maromaro ka naiky reto farany ilamina raha mahazo fanampiana. Taony ankelin'izay dia nivaly ny fanampiana ra-tsakafo an'ireo mpianatra izay nentin'ny goverona ny faritra Antsinanana. Fanampiana ahitana vary, menaka, siramamy, savony, sira ary arotava. Rehefa voaray moa zany hoe inona daholo le fitakian'izy ireo dia isaorantsika andriamatoa filoham-pirenena fa dia teo eo ihany zany dia naniraka anay mitondra zay vahaolana mifagnaraka amin'ny filany reto ny mpianatra reto. Dia ny zavatra lehibe aloha zany dia raha pitso ihany dia mivoaka ny calendrier de paiement ny bourse ary ny bourse na ny vatsim-pianarana 10 volana dia tsy maintsy io voaloha daholo amin'io mois de juin izay itsidika io. Fa ankoatran'izany dia nitondra zay androany vary 10 tonnes, menaka, sira, siramamy, ary koa savony ary arovava ho an'ny reto mpianatra atao agnatin'ny campus ny Barikadimy reto satria zareo reto moa zany dia tsy mba afaka niverina tany amin'ny tany nisy anazy daholo nefa ao agnatin'izao confinement zao dia fantatra fa tsy afaka ny ray aman-dreny na mandefa ny vatsy avy any an-tanàna na ihany koa hoe mba andefa n'ilay ataontsika hoe commission amin'ny taxi brousse zany. Namaly izany ministera fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansy androany. No azavaina tao anatin'ity fanambarana ity ny dingana ho an'ny vatsim-pianarana izay miainga amin'ny fikarakarana ministera ny taratasim-bola, alefa ny ministera ny vola ary ity farany mandefa ny vola any amin'ny compte ny université tsirairay. Efa hatramin'ny 10 Desambra 2024 nandefasana izany ho an'ny université tsirairay ka isan'izany université ny Toamasina. Anjara ny université no mitondra fanazavana mahakasika ny fahatarana vatsim-pianarana mpianatra raha ny voalaza ao anatin'ity fanambarana ity hatrany. Mahakasika ny vatsy indray dia efa ao anatin'ny fizarana andian'ny fahatelo ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa amin'izao fotoana. Natonga teto Antananarivo na latsany lasa teo izany ka ho tohizana amin'ireo université 10 hafa manerana ny nosy. Fatany Toamasina hatrany dia maro ireo mpandeha niondrana tsokosoko hialan'ny Toamasina andeha ho am'vavantenina na andeha ho any an-toeran-kafa no trahateka ny mpitandro ny filaminana tany an-toerana. Nisy ihany koa nefa ireo mpandeha tany an-toeran-kafa toy nisy tamin'ny lalam-pirenena fahaefatra fiarakodia sprinter roa izay niainga avy aty Mahitsy sy Akazobe ary Antananarivo saika hiazo ho any Ambondromamy no trahateka tao Maheva-tanàna. Raha ao anatin'ity fanadiny ity ny Antsipriana mahakasika izany. Taxi brousse ary tuk-tuk nitondra mpandeha manodidina ny 10
Ny aingy antsokosoko avy ao Toamasina iazo any vavatena no trateaky ny mpitandro filaminana omaly tamin'ny 20 alina. Araky ny vaovao voaray dia nandeha tongotra amin'ny ala avy ao Toamasina izy ireo, mandalo ny sakana ra-pahasalamana ao Analamalotra, lalam-pirenena fahadimy ka any amin'ny fokotanin'ny Voloina, komina ambanivohitry Antetezambarao, miala 7 kilometatra ny tanànan'ny Toamasina ireto mpandeha ireto no mandray ilay fiara sy bajaj. 5,000 ariary no sarandalana ho an'ny olona iray mankany vavatena, raha nambarany ireto mpandeha hatrany. Fantatra fa zay misy raha naniry anay dia nandeha fo voatery nandeha fo. Avy tamatavy zay tavoliny nandeha ino? Nandeha tomobily. Zay. Tamfirinareo tamatavy? Tamiray. Dia tsy miforme dia zany dia nanakina anjareo zare fo aby. Dia ohatriny zao fireny rehefa tagny mandeha ty? Firena antaratasin dia folo-pantiny tekinjare amin'ahy mbola tsy voaefa. Ala rehefa antaratasin dia folo-pointy dia ino ataona tonga tamatavy? Naheriny ohatratra ny miaramila redy na sanjare ny herigna ty zay. Zay efa tamatavy taketo. Dandeha vateny. Sahera matony tsy tara no marary akagny vary rary nandeha vately nody ilaka mnona. Naverina ny Toamasina avy hatrany araka izany ireo mpandeha no giazany ilay fiara sy bajaj ary nisy fahamaizana natao ihany koa tamin'ireo mpamily izay tratra. Tsy hijanona ty ezaka ty fa itoy satria efa fantanjareo daholo zany amin'izao hoe aiza daholo ny lalana anaovan'ny reto ataontsika hoe olona raha ohatra amin'ny fomba fitenitsika ty dia hoe tena hoe mamosavy prêtany razana mihitsy satria tsy fantatra mihitsy hoe zovy amintsika reto moa no mitondra an'ilay otrikaretina coronavirus. Zany le mahatonga atsika hoe tokony mijanona daholo aloha tsika aty Toamasina fa sao sagnatria hoe amindra indray any amin'ny faritra hafa. Tao Fenorivo atsinana ihany koa ny aliny alarobia 7 meteo olona misa 40 no tratra saika iondrana antsokosoko tamin'ny fiara Mazda mpitatitrentana tany amin'ny 7 kilometatra mialan'ny Volo-Pointe. Taorian'ny fisafoana izay nataony miaramila ny ZMPI. Nentina niverina avy hatrany Toamasina izy ireo sy ny mpamily anaovana ny fanadihadiana araky ny fampitam-baovao voaray teo anivo ny pejy ny fiarovam-pirenena hatrany. Fankoatr'ireo dia trateaky ny zandary androany tamin'ny 3 maraina tao Antsakoamamy lalam-pirenena faha-efatriny koa ireto fiara sprinter roa ny tatitra mpandeha misy 70. Ny aingy avy taty Mahitsy, Mahatsinjo Antananarivo ho any Ambondromamy. Araky ny famitorana savaranando natao tamin'ireo mpandeha antsokosoko dia nandray fiara teo Mahitsy tamin'ny alina izy ireo ka hoaterina alohan'ny hiditra ny faritry Maheva tanàna ary misy fiara hafa indray mandray azy ireo eo Mahatsinjo. Araky ny fantatra dia miafina anaty kirihitra isaky ny toerana misy sakana ataon'ny zandary ireo mpandeha ary ireo fiara kosa dia mody mizotra tsy misy mpandeha. Nogiazana ihany koa ireo fiara roa ireo ary natolotra ny fitsarana ireo mpamily sy ny mpanampy azy. Noraisy ny Centre Régional de Commandement Opérationnel Covid-19 ao Maheva tanàna Antanana ny famerenana ireo mpandeha antsokosoko ireo. Tsy misy intsony ny fiantrana amin'ireo izay mbola tratra satria izany ihany no mampitatra ny valanaretina eto Madagasikara amin'izao hoy ny manam-pahefana. Araky ny fahitantsika dia tsy mitsambitombo ny isan'ireo olona mitondra ny tsimok'aretina coronavirus eto Madagasikara aloha amin'izao fotoana. Isan'ny voalohany indrindra miatrika ady mivantana amin'izay valanaretina izay ireo mpitsabo izay olombelona ihany izy ireo ka mila fanohanana amin'ny lafiny rehetra mba ahafany mavita soamantsara ny adidy izay tsy maintsy antsoroany. Iany Rabarso sy Doda Rajarinjato no mitondra antsika na tsy prian'izay vaovao izay. Ny mpitsabo rehetra dia mety handray ny olona marary ny coronavirus avokoa satria tsy hita soritra ny tsimok'aretina. Midika izany fa tokony ampitaovana avokoa ny mpitsabo rehetra rehefa mandray marary na aretin'inona na aretin'inona. Manamafy izany ny fitombon'ny valanaretina eto Madagasikara izay efa miisa 750 ankehitriny. Miady mafy ireo mpitsabo manoloana izany ka mila fanohanana. Amin'izao fotoana izao zany miezaka daholo ny rehetrarehetra mampiakatra an'izay fahavitriana zay. Tsy no lavitra reny fa ny na ministera na ny fikambanana hafa na tsy misy resaka medicine ary. Zay mahatonga reny alefa dokotera mankasitraka anareo dokotera sy ny sisa zany. Ny antony aretina ho io averiko foana aretina vaovao io mbola be dehibe ny zavatra tsy dia fantatra
aretina mifindro io a na tiana na tsy tiana tsy maintsy maily daholo zany rehetrarehetra ary tsisy olona koa rehefa fantatra zao hoe efa voan'le aretina zany a ka hoe azoto be ifanerasera zany zay ny ilaina le fanetanana zany dokotera le izy zany tsy maintsy atao le asa zay no iraisanay rehetrarehetra zany. Andro vitsy lasa izay no nisy mpiasan'ny fahasalamana sy mpitsabo namoiny ainy niteraka fanahina sy tahotra ho an'ireo mpitsabo sasany izany amin'ny maha-olombelona azy ireo eo am-panatanterahana ny asany. Nilaza araka izany ho lavitry ny mpitsabo ny amin'ny tokony siny ny fanampiana ara-moraly azy ireny tsirairay avy. Soutien psychologique angambany tsika rehetra olombelona rehetra mety misy fotoana rehefa mafimafy le sedra dia somary ohatrankivikivy ihany zay kosa tsy miambo hoe dokotera dia tsotratran'izany fahakiviana zany ohatran'ny olombelona rehetra ka tena ilaina mihitsy ny zavatra ireny raha ny tsy fantatry fa tokony amin'ity herinandro ity zany zay hanao conférence indray hanao fivoriana amin'ny internet zany miaraka amin'ny Tomasina miaraka amina psychologue miaraka amin'ny psychologue maromaro zany dia afaka mifampiresaka afaka mba mifanohana fanomihevitra. Nisy araka izany ny fanolorana gilet ho an'ireo filan-kevitra nasionaly ny olavitry ny mpitsabo manerana ny Madagasikara mba ahafahana izy ireo manao ny asany malalaka. Nitolorana fitafy ihany koa ireo mpiasan'ny fahasalamana rehetra tsy akanavaka ho fanampiana azy ireo. Fa nisy ny filan-kevitra minisitra manokana izay nitanterahana omaly ariva teny amin'ny lapan'Ambohitsoroatra. Tao anatin'izany mbola namerena ny Flo Andry Rajoelina nitona ny fanazavana mikasika ilay andrana tsindrona atao amin'ireo olona marary ny coronavirus eto Madagasikara. Tsy misy ifandraisany amin'ny vaksiny izay vao marina avy any ivelany ity andrana tsindrona ity fa fanandramana atao eto amintsika ihany. Marihana fa misa 440 ihany koa ireo olom-panjakana no voatendry omaly. Nandrisa filan-kevitra minisitra izay mitondra ny Antsim-Pirim-baovao Sonia Andrinina sy Kasambolamana. Taorian'ny resabe nateraka ilay tsindro nanaovana andrana amin'ireo marary ny coronavirus eto Madagasikara. Mbola namerina nitondra fanazavana mikasika izany omaly ny filoham-pirenena Rajoelina nandritry ny filan-kevitry ny minisitra izay notarihiny tao amin'ny lapan'Ambohitsoroatra omaly. Nomafisiny tamin'izany fa ny andrana na ese klinika izay ho tanterahana eto Antananarivo sy Toamasina dia protocole fahatelo entina namafisana ny ady amin'ny valanaretina Covid-19. Karazam-panafody roa no entina amin'izany izay mbola no tanana tsy ambaratelo ny anarany araka ny fanarahany fanjakana tamin'ny OMS izay arahan'ireo siantifika malagasy misalama amin'ny vondrona iraisam-pirenena momba ny fahasalamana sy klinika fantadaza anivelany ary ireo manam-pahaizana siantifika avy ao Etats-Unis, Azia ary Maurice. Notsindriny fa tsy misy ifandraisany amin'ny vaksiny izay vokarina anivelany mihitsy ity anaovana andrana eto Madagasikara ity. Ankoatra io dia nambarany fa natao hanamafisana ny fitsaboana sy ireo protocole efa napetraka hatramin'izay teto amintsika indrindra ho an'ireo olona izay taizana aretina ka voan'ny coronavirus ity andrana tsindrona ity. Isan'ny nisongadina nandritra ny filan-kevitry ny minisitra omaly ihany koa ny fanendrena olom-panjakana maro teny anivon'ireo ministera. Miisa 440 mianadahy izy ireo no niara notendrena omaly. Ny vondrona indray androany ireo mpivarotra eny amin'ny Avant Santerre sy eny amin'ny Victoria Plaza mahakasika ny fangatahana fanalefahana ny ofan'ny trano izay ivarotan'izy ireo. Tsy mbola namaly ny fitaraina kosa satria toy ny tompo-trano izay teratany sy no ankehitriny dia vatafakatry ny fitsarana ny fitoriany andaniny sy ny ankilany ary miandrandra sy manantena ny fanampiana vitanao mpanjakana ireo mpivarotra. Henra Barsoa sy Doda Ranjara tao trano. Fanindroany izao no nivondrona itakiny mba hanalefahana ny ofatrano fivarotany ireo mpivarotra eny amin'ny Avant Santerre Behoririka sy ny eny amin'ny Victoria Plaza Tanimena. Fa ny efa kosa no efa nanao fangatahana tamin'ny tompo-trano mba hifampiresaka sy hifampitsindro ny amin'izany manoloana ny sy ny amiana ara-pahasalamana misy eto amin'ny firenena ka nampiova ny fidiram-bolan'izy ireo. Mbola tsy nisy valiny anefa izany hatramin'izao. Eto any izany dia mametraka hoe ny momba ny tena fangatahantsika moa zany satria tsika izay tsy niasa nandritra ny avril manontolo dia zao miasa fa tapakandro dia ny angatahana zany ny mba afana manao fifanarahana amin'zareo afana misy ny andaniny sy ny ankilany
mba hifanaraka amin'ny vola tokony aloha satria ny fitadiavantsika tsy zarizary noho ny lera sy ny ameana misy eto amintsika ka mangataka amin'izareo zany mba ahafahantsika miaona aminy sy mamaly fangatantsika amin'izay rehetra tediavintsika sy fandritsika. Dasanay zany ny andrasanay amin'izareo ao ambony zany mba ahafahanay mifampiraraha hoe ny volana avril tsy niesana mba sarge no aloha fa ny mes juin izay tapakandro no iesana mba angatanay 50% mandrapatonga an'izay fotoana afahana miasa tsara. Mitondra faisana ihany koa ireo mpivarotra rehefa any amin'ny fitsarana fa tsy mbola nahazo rariny mihitsy manoloana ireo teratany sonoa ireo raha ny nambarany. Tsy vao tamin'ity resaka ity ihany no nisy rarany ankarana tany amin'ny tribonaly tahaka izao ny mpivarotra sy ny tompotrano fa efa matety pitrangy izany no ny tsindry azo lena izay nataon'ireo sonoa tompotrano ho iatrany ireo mpivarotra. Ny mahagaganay atao amin'ny fitsarana zany amin'izao fotoana izao dia zao zay zavatra tiany zareo hoe tiany zavatra tianay avoaka omenan'ireto olona reto ino ny dito mivoaka na tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy zay ny todianay aminao Andriamatoa président de la république fa tena mafy mahazo anay gasy zay reo fa hoe fivelomanay ny atao amin'ity avant 5 heures ity tsapany zareo zay ato ny mpiasanay dia zay tiany anaovana anay hoe tsy maintsy zao manavao contrat amin'ny unilatéral fa tsy mba misy tombotsoa anay zay vao mahazo misitraka zay reo misy mba omena zay ny zakanay mahatonga anay tsy manavao contrat isaka manavao contrat ianao asainy mandoa différence anao loyer sy caution ataoko angamba fa tsy mety za fa rehefa caution mipetraka dia mipetraka iny fa tsy isaky miakatra dia hoe mandoa indray ianao. Nambaran'ireto mpivarotra fa tsy mitaky ny halandro sonoa ireo eto Madagasikara akory izy ireo fa ny fanosiosiana ny vahoaka malagasy ataony kosa no tsy zakan'izy ireo ka angatany amin'ny fitondram-panjakana hatrany ny mba hijereny izany akaiky fa tsy ny vahiny indray no ahazo ny rariny na dia efa manao tsy mety aza. Iverentsika ela makasika ny vaovao ny ivon'ny fampianarana ambony notohizan'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ny fampijanona ireo hetsika sy fampianarana rehetra eny amin'ireo université rehetra manerana nosy raha araka nytatitra ny secrétaire général ny MESRS Omaly Takariva dia ho fitsinjovana manokana ireo mpianatra sy mpampianatra ary mpandrarà ao anatin'izao ady amin'ny valanaretina Covid-19 zao no antony izany. Fanampim-baovao. Araka ny efa fantatra dia navita soamantsara ny taom-pianarana ny ankamaroan'ireo université sy toeram-pampianarana ambony malagasy na dia teo aza ny olona ara-pahasalamana. Misy koa nefa ny mbola eo ampamaranana izany. Ho an'ity farany, manoloana fitombony isan'ny trangana Covid-19 amin'ny faritra samihafa dia napakevitra ny tompon'andraikitra enivo ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa mba ho fitsinjovana manokana ny mpianatra sy ny mpampianatra ary ireo mpandrarà fa mbola mitoelo ny fampitsarana ny asa fampianarana rehetra enivo université CST eto Madagasikara. Izao no natao dia mba hisorohana ny fivezivezena satria misy amin'ireo mpianatra no mbola tavela any amin'ny ray aman-dreniny. Takiny ny fipetra ara-pahasalamana raha teo ny tsy fahafahana mivorivory anaty efitrano. Kendrena ihany koa ny isiny fitoviana eo amin'ny samy mpianatra amin'ny fahafahana misitraka ny fampianarana omena. Ny ministera tompon'andraikitra sy ny ratsamangaiky any rehetra dia tsy mitsahatra mikatsaka ny vahaolana ampandehanana fampianarana ambony eto Madagasikara na dia ao anatin'izao fotoatsaratra lovan'ny firenena izao aza. Ary ny maresaka maneran-tany ankoatry ny fisotongan'ny toe-karena maneran-tany dia isa mitondra faisana vokatry ny valanaretina Covid-19 ihany koa ireo zaza avy amin'ireo fianakaviana sahirana. Araka ny fanadihadiana nataon'ny fikambanana Save Children sy ny UNICEF dia hitombo eny amin'ny 20 tapitrisa mahery raha oharina tamin'ny taondasa ireo zaza voatery iaina ao anaty fahantrana lalina hatramin'ny fiafaran'ity taona 20 ity. Isan'ireo voakasika mafy amin'izany ny aty Afrika sy amin'ny faritra atsimon'ny Azia. Mitotongana ny toe-karena maneran-tany, mitombo ny fahasahiranan'ny mponina. Araka ny fanadihadiana izay nataon'ny fikambanana Save Children sy ny UNICEF dia hitombo 500 isan-jato. Raha oharina ny tamin'ny taondasa ny isan'ireo zaza voatery miaina anaty fahantrana lalina hatramin'ny fiafaran'ity taona 2020 ity, vokatry ny krizy ara-pahasalamana teraky ny valanaretina coronavirus amin'izao. Araka ny kajy nataon'ireto fikambanana iraisam-pirenen'ireto hatrany dia mitotaly 27 tapitrisa ireo ankizy voakasiky ny tsy fisiana sy ny fahantrana lalatra amin'ny fiafaran'ity taona ity noho ny Covid-19 izay tsy nitsaha mitombo andro aman'alina.
Ny roapatelon'ireo zaza ireo dia fantatra fa avy aty Afrika sy atsimony Azia avokoa. Isan'ny ahitana taratra izay fitombony zaza voakasiky ny fahantrana lalina teraky ny Covid-19 izany koa ny ao Eropa sy Azia afovoany na dia heverina ho firenena matanjaka aza araky ny antotanisana avoaka ny banky maneran-tany sy ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI. Nambaran'ny Italian'ny UNICEF Henrietta Formaly fa noho ny fahasaranana ara-bola iainan'ny fianakaviana ankehitriny dia azo antoka fa hemotra indray ny ezaka efa natao ho amin'ny fampihenana ny fahantrana sy ny fanomezan'ireo filana rehetra ilain'ny ankizy. Manoloana izay tranga misy maneran-tany izay dia tokony hisy fandraisana andraikitra aingana atao. Mba analefahana ny voka-dratsy n'ity valanaretina coronavirus ity indrindra any amin'ireo firenena tena mahantra dia tsy maintsy jiniana ny fomba anampiana sy anohanana ireo zaza marefo ho iatrany ity tompona andraikitra ity. Notsindriny ny lehibe ny fikambanana Save the Children fa amin'ny vanim-potoana tsy misy krizy efa miatrika ady sarotra noho ny anohanana ireo zaza avy amin'ny fianakaviana sahirana ho izy maika fa amin'izao krizy ara-pahasalamana goavana misy maneran-tany izao. Hatreto aloha dia antsoavy no nataon'ireto fikambanana roa iraisam-pirenena ireto ny tokony antarana aingana ny rafitra fiahiana ara-tsosialy sy ny fanomezana tohana ara-tsakafo ireo zaza mba tsy ho lasipatra amin'ity valanaretina Covid-19 ity. Ny antefa tany amin'ireo mpitondra sy lehibe ny gouvernemanta maneran-tany moa izay antso nataon'izy ireo izay. Pejim-baovao sosialy hafa kosa ny menimenina ny ankamaroan'ny olona izay naray fakturana jiro sy rano nanomboka ny 20 Mey lasa teo no mankaty nahitana fiakarana ambony mihitsy izany raha oharina tamin'ny volana lasa raha mifanazavana izy ireo. Milaza kosa nefa etsy andanin'izay ny avy eo anivon'ny JIRAMA fa tsy nampiakatra velively ny vidin-jiro sy rano fa ny fandanisa tokantrano no mety antony nahatonga izany. Ianara Barsosy Dodaranjato no mitatitra ny vaovao. Nary fitarainana ny avy eo anivon'ny JIRAMA mahakasika ny fiakaran'ny faktura tamin'ity volana Mey ity. Nanambara nefa izy ireo fa tsy nisy fisondrotana jiro sy rano mihitsy fa ny fandaniana isan-tokantrano no antony mahatonga izany. Amin'izao amiana ara-pahasalamana izao dia mitombo ny ora hijanonana ao an-trano ka mampitombo ny fandaniana amin'ny zavatra ampiasaina ihany koa izany. Naharety koa ary naheno izay fa betsaka ny olona nitaraina hoe niakatra ny faktura ny volana Mey, izany hoe faktura nizaraina tamin'ny 2020 volana Mey teo. Rehefa mandinika izay nefa dia zavatra mazava hoe tsy nisy fampiakarana vidin-jiro na vidina rano na hatramin'izao aloha mbola tsisy izay zavatra izay ka raha dinihana sy fitinina dia hoe ny consommation ny mpanjifa zany no eritreretina hoe mitombo satria salan'ny zako ao an-trano koa ny vady aman-janako mijanona ao an-trano izy tontolo ny andro dia mety mitombo ny filany. Zavatra tokony ataon'ny JIRAMA zany dia mba manentana ny mpanjifa hoe tokony jerena ho tsinjovana le fandaniana. Efa nisy ny lamina izay napetraka mba hamahana izany olana izany raha ny filazan'ny Italia ara-barotra eny anivon'ny JIRAMA. Nisy ihany koa ny tolotra vaovao napetraka izy ireo nandritra ny amiana ara-pahasalamana ka nisan'ny nampiovan'ny faktura ihany koa izany tamin'ity volana Mey ity. Antony mba hanamavanana ny filaharana lavareny eny amin'ny agence. Ao anatin'le fandaminana zany sy fikatsahana ny fanatsarana ny tolotra mena amin'ny mpanjifa dia mametraka n'ilay atao hoe facturation par lot ny JIRAMA eran'ny Madagasikara. Amin'ity volana Jona ity zany dia faritra Antananarivo no ho vizena amin'izay tolotra vaovao izay. Ino no atao hoe facturation par lot? Tsika raha mandinika zany hatramin'izao dia facture ataontsika hoe ny consommation amin'ny volana Mey ohatra dia amin'ny mois de juin ny mpanjifa mandoa azy rehetra. Ny facturation par lot kosa dia izao ny consommation anao amin'ity volana ity dia efa hainao faran'izay aingana. Izany hoe no tsy nizaraina ny mpanjifa amin'ny andihany maromaro dia isaky ny andihany zany dia mandoso kelikely. Inona ny tanjona amin'izany? Mba hanamaivanana le filaharana be ny amin'ny agence. Nanamafy hatrany ny Italia ara-barotry ny orinasa JIRAMA fa amin'ity volana Mey ity ihany ny fiovana amin'ny fandoavana faktura fa hiverina amin'ny mahazatra izany hanomboka amin'ny volana Jona manaraka eo. Ary amarantsika azy dia ny vaovao politika manomboka miverina malaza eny amin'ny antemerandolona Anosy indray ny resaka fanongana ny filoha Rivo Rakotovao sy ny Birao Mahatry ny antemerandolona. Nanambara ho tsy mbola nahita izany sy miandry izany ny filohan'ny vonina parlementaire HVM izay nitona fanazavana raha teo makasika momban'ireo olona roa nisintaka tsy ao anatin'ny vondrona intsony. Fanady adiny.
nanomboka omaly dia niely indray ny feo teny anosy fa misy fanangonan-tsony ahafana manongana ny filohan'ny timerandolona Rive Rakotovao sy ny Birao Maharitra. Nisy mihitsy aza ny loharam-baovao fa efa maro aloholona no nanaiky anao sony ary kely sa dia ho tratra ny fetrisa nambaran'ny lampanorenana sy ny fitsipika anatiny mifety hanam-panjakana ity. Nanambara ho tsy mbola nahita sy efa miandry izany fatratra moa ny vonina parlementaire HVM. Nambaran'ny filohany Thierry Ravelson fa efa hatramin'ny atombohan'ity taona ity no ny sinitsao manodidina izany. Mikasika an'izay fikonikononana analany hoe filohan'ny antenimieron-drony izay efa mantoana no nandrenesako an'izay fa hatramin'izao aloha mbola tsy hitako hoe aizany hoe valin'izay. Zao moa isan'andro maheno fa hoe feno sony fa hatramin'izao na za na olona izay tsy anatiny angambany tsy mahafantatra fa hatramin'izao aloha dia sambo miandry an'izany rehetra. Mikasika amin'le hoe ny Birao Maharitra no mieritreritra hanala sénateur hoe amin'ny Birao Maharitra zany. Matetika ny mpanao gazety rehefa miteny dia hoe ny HVM reo fa misy taratasy angambo zay fa navoaka ny bureau politique zany hoe ny bureau national ny HVM sy niavaka en tant que président du parlementaire nilaza fa hoe efa nydémission efa taliny lavitra be reo olona reo ka zay mba tiako tsaraina kely le isaky ny teny mpanao gazety dia hoe HVM tsy HVM atsony rehefa efa nanala-tena ary izay no mahatonga n'ilay bureau national sy ny groupe parlementaire HVM nangataka hoe raha mikasika ny éthique politique mikasika ny soatoavina politique raha manajateny ianao ka tsy mety aminao tsony mipetraka amin'le toerana nametrany le antoko izay nahalany ianao amin'ilay antenimiera mitsaratsara aminao dia miala fa tsisy resaka hoe tsy maintsy miala fa ny raha ataoko amin'ny teny frantsay izy hoe le cas de conscience nao no tokony hitondrazy. Nitoetrany ny fivirimbe ara-potoana voalohany teny miteran-doolona taorian'ny fandaniana ny fandaharam-potoana omaly dia niroso tamin'ny fandiniana sy fandaniana ny volavolan-dalàna mahakasika ny fambolena biolojika izy ireo androany. Lantsy nisy nitsipaka ity volavolan-dalàna ity. Deziary tompoko lasy tompoko vavy no fiarahantsika ho an'ny androany famizan'ny fotoana ho an'ny rahampitso indray ao anatin'ny logité nomboka amin'ny fitora sasany takariva hatrany metraka ny mandram-pianao antsika ary manasanao anaraka hatramin'ny farany toy ny fandarana eto amin'ny dromina indray. Veloma ary tompoko. Telma, Safidk numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny 2JT. Savony Savim, vitaminy zava-maniry natoraly amin'ny vidiny 10 ariary sy 700 ariary. Savony Savim nanolotra anao teo ny LEJT. Bijouterie Pansou vidy volamena. Bijouterie Pansou nanolotra anao ny LEJT. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force nify matanjaka tsy mamiratra. Dentifrice force nanolotra anao ny LEJT.